Ravana malala mpifaliana trano no azontsika miona toy zao fampizara Mofonaina maneo ny voninahitry'Andriamanitra ny koa e manona ny fiainantsika satria mena antsika zany mba hiainantsika amin'ny tontolo andro ity. Ianareo izay voantso an' Jesosy Kristy maran'Andriamanitra sady voantso ny masina. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray antsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 1 Martsa 2022 imbanjinantsika aloha hevitra hoe manorina ny fanekeny ny Tompo. Andeha ry havana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Miatombena amin'Andriamanitra tokoa ianao ry fanahigo, fa izy no antenaiko. Izy tokoa no vatolamo sy famonjenahy, dia fiarovana voaika tsy mangozozo aho. Andriamanitra no kinany famonjenahy sy ny voninahitro. Io vatolamoko mafy sy iariko teo amin'Andriamanitra. Matoky azy mandrakariva ianareo ry olona. Amen.
Andeha vavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra arenay io, Andriamanitra mpamindra fo ianao, koa mendrika ho anao ny saotra sy ny tera ary ny laza, eny ny voninahitra ny aranao masina, satria mpanafaka ianao. Tompo, mpanotsy izay, koa noho ny fahotanay dia mamindra fo aminay. Sosoma madio izay mba fakeloka ary diovy izay mba fampahotana. Feno ny fananao masina izay raha handray Mofonaina avy aminao. Aminaran'i Jesosy Kristy novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny Mofonaina ho antsika amin'ity ity ry havana malala dia hitanao ny bokin'i Jeremia. Jeremia toko fa 1:30 ka ny 9 voalohany ka hatramin'ny 9. Mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Ary amin'izany andro izany o Jehovah dia ho Andriamanitra ny isam-pianakavian'i Israely aho, ary izy oloko. Izao no lazain'i Jehovah, ahita fitiany anefitra ny olona izay sisa tsy maty ny sabatra. Andeha aho ka hanome fitsarana ho an'i Israely. Tany lavitra any no nisihon'i Jehovah tamiko ka nanao hoe, fitiavana mandrakizay ny tiavako anao, ka izany namparetako famindram-po anao. Mbola norona anao indray aho, ka dia iorona ianao ry Israely Virjiny. Ary mbola hiravaka mitondra ny ampongatapaka ao ianao, ka hivoaka amin'ny diny ny faly. Mbola anao ny tany-boloboka ao amin'ny tendrombohitra Samaria ianao, ny mpamboly dia mboly sady hinana ny vokatra. Fa mbola hisy andro iantsony mpitazana any amin'ny tany avoanan'i Efraima hoe, mitsangana ianareo, ka andeha isika hiakatra ny Ziona, ho any amin'ny Jehovah Andriamanitsika. Amen. Ray masino, manamasinanay ny fahamarinana, hiteninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao tany ny fiedana avy amin'ny Jesosy Kristy ilay tompo samonjy atsika. Ny Mofonaina ranetsika teo, Jeremia toko fa 1:30 dia voalonga hatramin'ny 9. Dia nanambaran'i Jeremia fa Andriamanitra mpamindra fo an'ny fehin'ny Israely Andriamanitra. Ary dia tsapa eto fa manao fanekena amin'ny voafidy ny tompo, ka tazony ny mandrakarivo izany. Tazony ny mandrakarivo izany. Voalaza ny 13 izany ry havana. Ity afatra Jeremia ity dia afatra ho andreo sisa afaka amin'ny Israely. Ireo izay sisa velona taoriana ny fitsaran'Andriamanitra ka nahababo ny fireneny. Tsarovo ny fitiavana izay tsy misy fetra fa maharitra mandrakizay. Ireo olona koa mantsy dia tsy nivadika tamina dia mafy aza ny nanjo azy ireo. Ry havana malala, tiantsika mandrakizay ny tompo. Zava-dehibe nalalantsika izany. Isika koa dia tokony ho tia azy mandrakizay, ka hitandrina ny teniny sy hanao ny asa. Fa manao fanekena amin'ny voafidy ny tompo ka amerina azy ireo ho amin'ny voninahiny taloha. Izany koa ry havana. Amerina azy ireo ho amin'ny voninahiny taloha. Ary hitany ny fatraka hatramin'ny 9 izany. Rava izy ireo saingy tsaroan'ny tompo ny fanekeny, ka anorena azy ireo indraika hiverina any amin'ny taniny izy ireo. Ka ho tanteraka ny fanekeny dia tany sy taranaka ho azy ireo. Ry havana malala, amarin'i Isaia ny teny izany. Toko 10:20. Fa dia tahaka ny fasika any amin'ny ranomasina aza ny isan'ny Israely olona, dia izay sisa amin'ny any no hiveriny. Kaoka isika ry havana, hijanona amin'ny fanekena efa nataontsika tamin'Andriamanitra. Zava-dehibe izany, malona satria nofidian'Andriamanitra ianao. Man'Andriamanitra ny voninahitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra misaotra noho ny Mofonaina nomenao anay izay anehonao fa manao fanekena amin'ny voafidinao ianao Andriamanitra, ka tazonina mandrakarivo izany, ary amerina azy ho amin'ny voninahiny taloha koa. Tompo, vavakanao izay ho an'ny firenenay, hitanao ny fanitrainay miakatra vidim-piaina, mivonjeo izahay. Ianao mahalala ny heverina firenenay, koa tanterao izay heverinao fa mahasoa, dia fampanjakana ny fankatiavana, fampandrosoana ny firenena, ary indrindra ny fankatoavana anao. Vavakanao izay ho andreo marary, sy hitahinao ireo manana andraikitra amin'izany, ampinoinao ireo mana-manjo, anohanareo marefo-zokiolona sy ireo sahirinay koa. Tao ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasana, ny fianarana, ny vavakay, dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy anay, ary nampiandrinay ny vavaka manao hoe, ranay eo izay an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ataony sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Eo ny anio izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitonanay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isafiroana ry havana ny itsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. I Jehovah ampiaro anao, i Jehovah mifilofanao amin'ny ankavananao,
ny masoandro tsy mamelanao noho ny andro na ny volana noho ny alina. Jehova iaranao amin'ny ratsy rehetra, eny iaro ny fanahinao izy. I Jehova iaranao na mivoaka na miditra hatramin'izoka ho mandrakizay. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.